Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Asabotsy ny andro fandaharana Ça se dit bien dit nanome fotoagnanao isan-karazo ity a magnambara antsika jiaby mpanaraka sy tapaka ty fandaharana ity a araka izay hitantsika azy io manambahiny antsika ato mpanakanto voasondrotra andeha haka ny lazany avy eto ivahiny eto amintsika eto na avy eto ny elahy andeha hamaly ny fanontaniagna antsika izay mipetraka antsika izay tsika mbola tsy mahafantatra izy no indrindrandrindra no antony izao fandaharana izao. Faly miarahaba ny SP Armada nagneky ny vahiny eto amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. Ya, voalohany teny malôha fary miarahaba ny namagna Medara, lehilahy tsy mi-abandonne, ary fary miarahaba antsika koa mpagnaraka ny page Ça se dit bien dit. Hum voalohany izay magnitikitigny saign'olo maro mpagnaraka antsika agny, azovy marigny zegny SP Armada zegny olo avy aiza indrindrandrindra? Ya, tsara fipetraka fanontaniagna. SP Armada, araka ny fagnarahantsika azy, fizahavantsika azy, misy abréviation boka izy, aloka alokan'ny Armada, SP Armada. Misy antony zegny nahatonga zavatra zegny fa tsy raha hoe nataotao fô. Le SP Armada, SP soldat le S, le P Philemon. Agnarananahy tegna agnarananahy boka Bevahiny Philemon. Igny zegny nahatonga le SP. De Armada aty aminjay zegny managna tantarana aloha akany fa ndesiko amin'ny sens azahoantsika agnazavagna azy bebe kokoa zegny tondrasako azy eto. Le Armada zegny arme de Madagasikara zegny fankalavagna tegna izy aminazy fa manafoheziny natao arme de Mada mbola hitanao somary mbola lavalava fa tegna nafoheziny bebe kokoa de Armada fa tegna hevitry tegna ambadiky ety de arme de Madagasikara. Arme de Madagasikara zegny de arme baka fitaovagna fitaovagna zegny izy le fitaovagna zegny hira nentinay agnabe andeha ampita hafatra message entiny koa zegny indrindra koa anao koa mitandregny rythme sy fitondrasanay izy matetiky entiny mampitokitoky olo zegny tegna ankabeazany hitanao agnaty zegny koa mba agnisan'ny zegny zavatra entinay Armada koa zegny agnatin'le maha Armada zahay. Arme de Madagasikara entiny mitondra ny lamozika ampitana ny hafatra agnamezana Misy misy hafatra ampitaigna amin'olo daholo zegny ny hiranareo, zegny tegna teneniny. Hafatra sa fagnanarana sa fagnabeazana? Ya, lamozika samby amin'ny sens-nazy. Misy lamozikin'olo tsy hitanao hoe mitondra hafatra fa izy juste mampihetsiky vody fô, juste ambiance fô. Misy karazana lamozika zegny raha entina ampitokitokizana olo fô satria ny maha olombelogno antsika zegny matetiky maro ny diavin'ny problème ndraikindraiky mitandregny raha ilianao bloqué kanao e misy tafomoe olo le fomezana io zegny fa hitanao mitondra zavatra dehibe aminazy satria ndraiky anao mivalagna bloqué kanao e igny fa zegny mety tafomoe le ologno nefa izy momba mitandregny hira tegna vasira izy nisy zavatra na nahateritra azy tamin'ny zavatra nahavoa azy nanjo azy tamin'ny fiaignananazy nahita raha nampimoe hely ndesinao tamin'io zegny fa niteraka zavatra maventy tamin'ny fiaignananazy. D'accord. Olo avy aiza anao io? SP Armada tonga tao Sambava fa tegna tany tegna faviako Ankazomiogo somary hoe ambanivolo miala Sambava 20 kilomètre miala Sambava zegny le Ankazomiogo ao zegny tegna tanindrazananay tany raha ohatra hoe misy fahafatesana manolo igny tsy maintsy milevina Ankazomiogo ao zegny tsy Ankazomiogo? Ankazomiogo. Miogo? Ankazomiogo. Ankazomiogo. Yes. D'accord. Firy taogno SP? SP Armada amizao 25 ans, hialaka 26 ans amin'ny 12 juin 2019 io. Fa misy vady fa manan-janaka? Ah, io ndraiky mbola tsisy, mbola célibataire ny lehilahy. Mbola mitady zegny? Mbola miambina anjara masoandro. Fa mbola tsisy raha mamofompofogna ambonimbony tragno agny ohatra. Zegny mbola miambina anjara masoandro, miambina lahatra boaka avy amy Zanahary satria hatreto malôha Miambina lahatra sa agnatin'ny fotoagna mitady? Mbola tsy hoe agnatin'ny fotoagna raha ko sarotro hoe za zegny andeha hitady e. Sarotro atao karaha zegny mbe karaha tady vôla io karaha ty fa efa anao miambigny le anao ndraiky tsy hoe mijanona miambigny be midôko eky tsy mitakatsikasiky fa mbola agnatin'le mbola mitady sy miambigny le lahatra le ho avy zegny amizay satria mikely mbola lamoziky ndraiky resaka boss zegny tegna mifantogna. D'accord. SP, nanomboka tamin'ny viagna zegny anao tegna niditra tamin'ny sehatra lamozika ary ino antony nidiranao amin'ny lamozika zegny? Fa tsy l'école fo raha niasagnanao fa mpihira ty fahelakela tragno jiaby feno de anao mba nandeha nagnampy amarô za. Nidiriko tamin'ny sehatra resaka lamozika malôha depuis 2009. Efa elaela e, zaho tamin'ny efa eno Armada igny promotion raiky niditra tamin'ny resaka kabary lamozika fa tamin'izay malôha tegna mbola fialamboly tegna raha noho ny fitiavagna lamozika e. Tegna satria olo samby amin'ny fialamboly le mahazatra azy le resaka kabary lamoziky ty zegny nanavanana satria zahay tsy agnatin'le hoe le tia boxe de morengy na hoe basket tsy de talentanay fa resaka lamoziky. Donc 2009 ty zany zahay niditra tamile sehatra lamoziky ary jusque niany ty mbola mitohy zegny le fitiavana le lamoziky. Misy fianakaviananao magna misy mpagnano lamoziky sa magnano karakory? Tsy efa nisy miteniteny gitara na mpagnano amponga tany quelque part agnatin'ny fianakaviananao sa nahazo ny clan ty atsika andrafody igny de lasa nihira feky rehefa avy eo? Anaty fianakaviananay malôha tsy de hoe ahitana hoe artiste na mpanakanto be zegny karakory fa le zokizokinay taloha ndraiky zegny tagnatin'le clan Armada zegny fa somary nitaritariky le groupe le talenta de zay taty afara zegny ny nagnaraka le hira le fitondrasana zare takao zay fa tafiditry nitsofotry tagnatiny tao zegny nagnaraka le fataon'zare taloha. Le zokinay zegny tegna le promotionnaire ho an'ny Digue Gasy Ampita igny. Regny promotionnaire tamin'ny zokinay zay taty afara nitsofotry tagnatin'ny clan Armada clan nanohy ny asa le resaka lamoziky. Misy efa firy zao ny hiranao, ny audio, ny clip? Hatreto malôha satria za départ nanomboka avy tonga tan-tanà zegny tegna ko tiako audio malôha eo amin'ny 15 ake. Ny clip? Ny clip eo amin'ny 11. 11. 11 ny clip. Lany nahatongavako teto zegny fa tany Sambava tany efa tsy fotegny fa tsy efa maro be natao takagny fa nanomboka teto zegny tegna azoko onony kotiako taminazy. Misy miteny hoe mihira manao sa mitôkatôka satria fagnontaniana mipetraka amin'io satria ndraiky anao mbolambola fô agnatin'ny hiranao ao mihira ve ny ataonao sa tôkatôka? Mihira. Mihira? Mihira za tegna hira. Iza aby manoratra hiranao aby? Manoratra hiranao malôha presque za tompony fogna satria imagination-na manokana entiko itondrasiko le hira satria raha hira indesigna avy amin'olo olo manoratra azy sarotro be aminahy môka satria misy message tiako atongavana aboaka olo tsy tafaboaka misy satria matetiky hiranazy misy raha mampitokitokiky mba ahafahako magnaboaka raha jiaby zegny mbola hatreto dia za ihany mamorogno hiranahy ary za ihany mi-inspire mamorogno raha jiaby agnatiny. Mbola mianatra anao? Oui, mbola Magnano mianatra. ino anao io? Sciences sociales, anthropologie Ankatso ao. Depuis 2014 nandeha teto. Depuis 2014 zegny nitsofotry tao Ankatso ary jusqu'à niany ty mbola mikatso koa. Mbola tegna manolotry stylo aminazy jusque fa mety amaramparana azy ndraiky amin'ny taogno ho avy. Aia zegny anao hitanao à l'aise kokoa amin'ny resaka lamoziky sa samy resaka ny fianarana? Za hitako tegna hitako à l'aise manao resaka lamoziky satria ko fialamboly. Tsy maintsy fialamboly. Fialamboly lava fô zegny anao fa. Igny zegny tegna hitanao malaise-alaise anao kokoa. Ke tsy manahirana anao ve sady mianatra magnano ty kabary lamoziky ndraikindraiky andeha clip na andeha tournée ry na andeha ho ato. Nefa fianaran-kazo zegny hitanao ihany. Tegna misy fotoagna izy manahirana satria amin'ny kabarina lamoziky le atao ake zegny malôka ndraiky misy fotoana za manapaka boss. Igny le zavatra misy mifanindry zegny fa izy ndraiky arakaraka anao zegny hainao zegny mampifandanja le raha am'le fiaignananao satria raha hoe tapahanao lava le boss mety tsy hiakatra anao araka le ray aman-dreny agny miambigna anao resaka boss tegna nandifasana anao taty satria ke i efa manomboka maramparana tegna efa mafimafy amizay boss eo quatrième année hiakatra cinquième année za i raha mahazo master toy de mety hijanona amy resaka boss fa hiditra amy kabary resaka zavatra hafa. E manakory ray aman-dreninao zany hoe ny réaction ny ray aman-dreninao taminao niditra amin'ny lamoziky? L'école ny tegna tianao atao zagny anao mihelakelaka niboaka amy télé igny manakory fieritreretandreo zegny? Ia, tsara fipetraka fagnontaniananao satria zavatra foisy zegny mikabarin'ny lamoziky ty satria matetiky raha io malôha tegna tsy ankasitrahan'ny ray aman-dreny. Ray aman-dreny tegna tsy pour andeha hagnano indrindrindra malôha rythme anay aty rapera, andeha hagnano rap-rapera dia anao jolamboto karaha ty nefa zahay mandefa saram-pianarana jiaby nefa zegny raha io moa raha tiagna sady za koa araka nivolagno teo tsisy fialamboly hafa tsisy zavatra hafa ataoko fa i fialambolinakahy. De zegny tsy maintsy mirisky fô izy fô alanjalanjanao ataonao zegny zavatra mba mampifalifaly zare satria isaorako Zanahary lany nianarako taty Antananarivo depuis za tafiditra tao Ankatso hatreto mbola tsy ary ni-double. De zay zany agnisan'ny zavatra mba mahafalifaly zare. Am'le fagnanaovako le raha na magnano lamoziky zegny za mbô le fianarana zany tsy ataoko ambanin-javatra fa une fois fianarana ataoko ambanin-javatra mety tapaka ake zegny le fagnanaovako le lamoziky ela haiko zegny mampifandanja raha. Misy antibavy magnano mihirahira miaraka aminao i Dady Connexion. Izy ovinao i antibavy igny, i dadinao sa rafozananao sa i mamasoasonao? Aoa, misaotra anao nametraka fanontaniana. Tegna le momba le antibavy, ataoko ataoko feon'ny antibavy le mba mazava amin'olo tsara hoe le momba le antibavy malôha tegna le araka ny hitantsika akeo moa za magnano le feo, feonah manôkana izy io fa avoaka amin'ny façon-n'ny feon'ny antibavy ny entiko hitondrasana le hira mba mazava tsara amin'ôlogno. Ary mba ento koa za zegny magnambara io tsy mama saosy ary izy tsy mama saosy tsy dady saosy fa tegna le antibavy ny feeling tia hirana zen izy io tia hira marigny le antibavy. Ia. Antibavin-jôvy. Le antibavy malôha tegna le dady mifandeha aminay akao izy igny ary tamin'ny clip tournage le CST bany natao farany dikitry zare takagny de hita moa zay migelagela caméra avec pôzipôzina mpihira mpanakanto nisy zavatra nividinay taminazy takeo zany hoe mpihira hozy zaho anisan'ny mbô nankafy raha ty ka talôha tagny ndraiky fankafiziko raha zegny izy tiako mba mbola hipody ka aty amin'ny taogno avy afara aty izy fa reveko izy zavatra ataonandreo izy de raha misy fiaraha-miasa hoy izy taminahy resaka clip tsy magnino fa za afaka magnano volagny taminy de nanomboka take amizay zay nieritreritry hoe ino raha mbô mety amy dady ty amle resaka lamoziky ty de tamizay moa zahay nody Sambava malôha nandiniky nieritreritry nagnano vakansy zay tamin'ny Roandiga Gasy ampita tandalana tao zahay nieritreritry mbô fomba nakory ampidirantsika dady fa tegna le zavatra azo exploiter hoe antibavy efa taloha efa nihira efa nihetsiky talôha tagny de ampody aminjay taty afara de teo amizay zay nandiniky hoe ino tokony atao aminazy de za amizay nahita imagination raha toa ka ampidirana feon'ny antibavy hely zegny izy ty de izy amizay zany miteginy raha magnaraka le feo mety zavatra azo antilegna amy resaka lamozika ary mety ampifalifaly olo satria zavatra mbola tsy foisy zegny raha karaha zay de nanomboka take amizay za moa resaka talenta le feo afaka avadibadiky impiry zegny tsy mipity fô le raha agnatiny afaka avadibadiky impiry izy ty maboaka feo feon'antibavy feo mafy e de teo aminjay zegny zahay nampiditry le studio tonga Rabeky nanao création de stream dady niteny trap zegny manao hira voalohany niaraka tamin'ny dady de igny amizay zegny ty somary sarosarotro hely zegny ampiady le feonazy sy le fahaizana satria resaka tondrotondro zegny le raha fa nefa igny ndraiky vao maika anankanao raha satria igny mihitsy zegny rythme tegna tiany amle mantobavy azy satria izy tsy dia tia rythme mbola velona amle mantobavy nefa le mazaigny mihitsy tegna malaise azy ko tonga le dady niteny trap. Tsy manahirana ry zafy na ry havany ve ny fangalanareo antibavy niaraka aminareo? Antibavy ma tsisy velon-tegnany hafa. Manana velon-tegna izy ary manana fianakaviagna izy fa le raha zegny tiany. Olo avy aiza mizy? Olo avy Antananarivo. Antananarivo ary Amandroseza ary sady manana velon-tegna izao magnano bara bigôpy manao dadinay tegna le mihodina trap comme américain zegny tegna ary mirevy irina maboty dance dancehall izy raha mahazo vody efa trotraka zegny tegna le izy mandihy zegny hitanao tegna sa vody efa trotraka mbala tragano vody efa trotraka mbala tragy osome osome ah izy ataovanao pause bôka zegny fa anao ka tsy mahasara azy aminazy. Ok, SP ve mba mieritreritra hagnano hira tropical, hirantsika avy amin'ny sisiny, mampalaza ny sisiny, tsinjaka, salegy tout ça, sa hoe hijanona amin'ny resaka trap ty ihany no ifosifosianao? Ia, amy resaka lamoziky malôha matetiky rythme commercial volagny zay igny nanana vôla bebe kokoa amy raha ty satria nanomboka za mihira tamy Sambava mbola tsisy raha beky tsisy sponsor loatra fa nanomboka niaritra taty Tanà de namanay Wandiga Gasy Ampita sorana maventy be izy hatreto izy agnisan'ny magnampy sady manager anay ao agnatin'le label Wandiga studio koa izy de izy amizay zany mikarakara ny financier de nanomboky amizay za satria trap fô zegny tegna raha zegny tiako tsy hoe raha beky satria araka feonazy zegny tsy de feona trap loatsy le timbre feonahy fa zegny izy izy zaka mihira somary maventiventy zay feonahy de zay zegny za mihitsy zegny s'adapte amle trap noho ny fitiavako azy resaka hoe commercial amizay mety vady commercial amy farany mety possible satria misy olo mpagnampy. Misy le manager izy zegny tegna mibaiko anao bebe kokoa zegny raha ty raha hitady vôla antsika aminazy ty, mety rythme karakaraha ty itondrasantsika azy mba azahoantsika vôla bebe kokoa fa Izy izy io mampanaly sponsor sa manager anareo io Andika? Ho Andika Gasampita tegna manager izy, ny sponsor magnampy amin'ny lafiny jiabijiaby. Ny fa impiry anao niakatra scène? Ary mba nisy fotoagna ve anao nangorohoro anao niakatra scène zegny? Ya, fiakarana scène, scène nataoko taty Antananarivo fa côté satria efa maro koa zay nataonay tsy sambava tagny resaka podium, resaka animation satria mbola maboaka amin'ny tanàna. Igny zegny scène natrehana efa nanomboka taty amizay zegny zay efa nagnano raha tamin'ny Jospin niorganiser raha tao satria amle manafositra zay efa manana promotion mba anao mba hiorganiser raha, ndraiky animation fetifetin-draha. Resaka fiakarana scène le track zegny tsy maintsy misy fô fiainana jusque zegny somary misy fô zegny le track fa anao miezaka mangala azy izy io matetiky hoe début anao hiakatra, voalohany anao hiakatra igny amin'igny fotoagnanao tsy maintsy somary mitremble zay anao fa anao kaofa mahazo micro kaofa nivôlagna A anao tonga de efa mifafa zay track aminazy. Anao miara-miasa amin'ny Young Gallery? Young Gallery, ya, depuis Ny Armada mihitsy sa anao fotsiny? Hatreto malôha mbola za miara-miasa amin'ny Young Gallery agnatin'ny groupe-nay Armada ao. Mbola za hatreto miara-miasa aminazy ary soragna be ndraiky nijery clip Dady Connexion igny, za nandre dadinay tegna mbola voa misanjy namban'ny Young Gallery, na izy tovovavy efa 70 taogno avy mody Young Gallery lamba avy tao tonga de za anao karaha mbola jeune. Tegna soragna maventy namantsika Jessie zay agnisan'ny mpikarakara ao amin'ny Young Gallery 67 hectares manjary vangiagna izao fa tegna le arivazana lamba maro tsara ao na dadinay tegna finaritra avao le lamba na zipka zipka lamba amin'ny Young Gallery somary fiaigna zay izy entinao magnano tournage igny ao mampagnofa lamba sady magnamidy lamba tamin'ny fotoagna amizay nagnano tournage dada amizay fa tsy tagnam-pody. Afa ty mba raha mbola andeha hampody mbô zafa raha fataona tobavy karaha fa magneva ndraiky izy ty ka haute galerie zegny tegna reveko mihitsy. Te amizay dady somary nanano sarotro kely satria dady matetiky lamba mpagnanaovina azy afa tsy hampody. Te amizay tegna lamba na tsy haiko za na tsara fahazaza fahatanorana tagny dady hitany raha tegna le place le volet mode galerie fa io moa fiaraha-miasa ty volagno taminazy de tsy maintsy ampodintsika le lamba fa magnaraka koa zegny dady ka misy raha beky de afaka vidianantsika le lamba mahafinaritra dada amin'ny galerie 67 hectares. Volamantegna ve ty resaka lamoziky ty fahitanao azy? Ya, amin'ny façon manokana resaka lamoziky aviloman-tegna fa izy par cas arakaraka le zanany lamoziky ny ahafahana mandeha mitegna aminazy satria raha ohatra hoe rythme anao tsy commercial be sarosarotro kokoa zegny amiloman-tegna amy resaka lamoziky fa izy aloha tegna hitako hoe mahavelogna satria fa maro ny resaka hitako zay na amin'ny artiste velogno tamin'ny resaka le lamoziky ary zegny moa somary entinao zegny somary commercialisenao hely zegny le façon tondrasanao azy fa tegna le viloman-tegna indrindra amin'ny antsika Madagasikara mbola tia malôha sôma hitako mbola tegna viloman-tegna satria resaka foot zegny amintsika eto mbola sarosarotro be viloman-tegna na basket mbola sarotro fa ny lamoziky malôha tegna anisan'ny sangana ambony afaka hivilomagna amin'ny resaka kanto eto Madagasikara. Misy zavatra vaovao ary agny e amizao hoe misy vokatra hovokarinao atato sa manakarakory na clip zegny na ny audio? 2019 ty misy vokatra vaovao, misy le efa nomanana ka fa vita maquette misy telo izy zay mety aboakatsika amin'ny volana février na mars ake zegny mamboaka clip vaovao hely zegny ake fa eto mbola fitiliny izy alefa voalohany am'le lamoziky zay fa niketrehina ao zay fa tegna fa vaketriky izy koa fa amboatra azy amin'ny mpankafy zany tavela. Firy featuring efa nataonao, iza aby no fanarahanao amin'ny featuring? Featuring zay efa nataoko zay hatreto satria za somary mankafy manafy zegny tia miaraharaha manasy le resaka featuring zegny efa maromaro nataoko hatreto laha natonga avy taty Tanà mety fa misy eo amin'ny dimy satria efa nisy featuring niaraka tamin'ny Losfa iranay femme VTT zay, efa nisy featuring niaraka tamin'zare Caronady TDL resaka money zay, efa nisy featuring koa niaraka tamin'ny Fayonne Armada sy Yorma tamin'ny resaka Fidero angizy malay, Fidero angizy malay tamizigny. Nisy koa featuring tamile ya to koa izy nisy volume 2 zay, délivrance zay tony mbola tegna fa aby dimy ake zany le featuring vita. Eo anaparana ny fandaharantsika zany atsika, ino ary ny hafatra mampitainao ho an'ny mpankafy anao, ho nany olo mbola tsy mahafantatra anao sy ho an'ny mpangataka ny fandaharantsika? Ny hafatra ho an'izay mpankafy moa hatreto, tegna tohiza hatramin'ny farany le fankafizana le hira fa hiezaka zahay agnaboaka raha tsara tsy mandiso fanantenana antsika, indrindrindra amin'ny taogno 2019 ty. Ho an'izay mbola tsy mankafy, mba hiezaka koa zahay zany ary raha tsara mba tonga anareo hitsikitsiky sy hankafy le hiranay. Ary hatreto misaotra an'le mpankafy fa tegna mbola tsy tapaka le fankafizanjare le hiranay fa vao maika mihatsara mihatsara, indrindra moa zay tamin'ny farany iny namboaka hira somary soma laboly zay, tegna maromaro appel mandeha aminay zay ke tegna ambony kianja zay satria le hira revenay volagninjareo ambony kianja mihitsy zany zale mitandregny hira le soma laboly, tegna misy mampamisy appétit volagninjareo le hira soma laboly satria hira igny natao somary amin'ny façon hafa fa le tiako koragna zany le kabary le ambony fandriagna igny tiako koragna aminazy fa natao mba ho tonga mba azo zaken'olo jiaby mizaha azy, nentiko ambony terrain nitondrana azy fa tegna olo mpankafy azy tsy de regninao agnaty bara loatra fa matetiky le ambony kianja le terrain mihitsy zare mankafy le raha azoko azo mampakatra inspiration volagninjare ary mampazoto mahazo appétit, misy mahazo 4-0 zegny ny hira le soma laboly. D'accord. Yes. Ahem. Tapitra ny fotoagnatsika, tapitra ny fandaharanantsika. Mankasitraka mankateligny ISP Armada naiky nivoitra tamin'ny fandaharanantsika namaly fanontaniana jiaby zay napetraka antsika tamin'ny nazy tamin'ity andra niany ty ny fandaharana Ça se dit bien dit dia tsy mitsahatra mankasitraka ny lambotiky Justine Tsaralamba sy ny Fiera Directeur Madagascar iry 67 hectares tsy mitsahatra manohana ny fandaharanantsika ato amin'ny Ça se dit bien dit ty. Mimetraka veloma mandra-pitafa amin'ny endriny anio toy izao koa antsika hitondra artiste hafa sy ny mpanakato izay ankafizitsika. Veloma tompoko. Zena very avako ya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.